Araka izany rankizy a, ny fiombonam-po amin'i Jesoa dia mila fifantohan-tsaina goavana. Ary izany fifantohan-tsaina goavana izany dia hita taratra rehefa amin'ny lamesa. Isaky ny inona moa tsika mamonjy lamesa? Noho izany, rehefa ao am-piangonana isika dia tokony hifantoka tanteraka ao anatin'izay fiangonana sy izay lamesa atao izay ny saina aman'eritreritra ary tsy ilaina ny fihinankinana-kanina, ohatra, mihinankinana biscuit, mihinankinana mofo ao am-piangonana fa mila mifantoka saina tanteraka. Misy mihinana biscuit sa tsisy mihinana biscuit any am-piangonana? Misy! Mety zany sa tsy mety? Tsy mety. Hitanareo zany, tsy mifantoka loatra ny saina aman'eritreritrareo. Tokony hifantoka saina tanteraka amin'izany Jesoa izany tsika rehefa ao am-piangonana. Ilaina zany ny fahendrena tanteraka mba ho azo antoka ny fahombiazan'ny lamesa izay atao. Ny ao anatin'ny lamesa ihany no misy fanamasinana ny Eokaristia. Ee, ary izany dia ilaina ho an'ny fiombonam-po amin'i Je. Soa. Izay mihitsy, ary dia ilaina tanteraka ny fahendre. Diana. Allô. Avia ianao aty. Nangalarinao ny volako. Volanao inona? Tany amin'ny banky aho teo. Banga be ny kaontiko ao. Aska, volanao any amin'ny banky no misy maka dikina ny idirako amin'izany. Zay kay mody anontanintanianao ny kaontiko a. Misy angalaranao ny kartako. Tsy naka an'izany tsika. Mangina sao tapaka lalan-dra eo. Avia ianao aty. Mpamosavy malemy. Raha ohatranao daholo angamba ny olona dia efa tsy atonina intsony ny afobe. Raha tsy hoe hanao annexe angaha. Fa misy inona eny? Nangalarin'ity aladala io daholo vola tany am-boany. Mety e. Neny a! Za naka an'izany vola izany fa tsy tia ary. Dia naninona ianao no tsy niteny? Ka nila namaika tany am-pianarana ilay izy nefa neny mbola tsy teo. Dia tonga dia nalaiko. Alana hoe andriangalao rano izy e. Ary iny izy zao. Tsara vidiako i rehefa mikalo dessin iny e. Ary manam-bola nareo a. Ianao ihany ange no mivoaka ny trano tsy mitondra vola mody eo. Ka mbola tsy mipoaka ny seza ry neny fa raha mipoaka io tsy maintsy mitondra ny bandy e. A? Za zao saika mivoaka kely tany aminao tany. Tsisy vola ve? Vola écolage Mikaly sisa ny ao sady voaroaka izy raha tsy mahavoaloa écolage. Ka tsy aleo zany écolage zany aloha ahodina kely. Tsy ianao ve adala e? Tsy ianao ve hoe voaroaka izy raha tsy mahavoaloa écolage? Zaza mbola tsy tokony hianatra koa rangahy io fa io simba ny sainy io raha dia mibonera ohatr'izao izy no tonga dia ampianarina. Aleo zany vola zany aloha asiako aloha, aleo hizakanao repos kely. Aza mitapitapy ry Mahery a! Aiza e? Ohatran'ny mba tena naka fandehany mihitsy sipa fa ohatran'ny andeha hiodina kely. Eto aty iny fa tsy indroa ny hahatezitra amin'i Neny eo a. Allô, aiza ary nareo zany e? Koa tiako atao ange ny revy miainga any e. Sipa tsisy fandehany mihitsy koa aiza ary tony zany. Salut Rado a. Zany ankizy zany mendrika mba hividianana fanafody kely azafady e. Ary naka vola tato nga ianao? Ie. Nilana tany am-pianarana tamin'ny maraina. Hay. Aiza e? Rabôfy, sao dia mba tokony hahazo fandeha ihany koa ny sipa sa hoe ahoana? Ataonao inona vola? Isotroina toaka? Zay, zay, zay le course e. Leoko miala fa tsy. Tsy mivoaka eo ianao. Fa ahoana le? Sipa zany trano fiainana an! Tiara, Renindringa io miteny an-dry io e. Ka ohatran'ny tsy reveko zany ny ahy le kozy e. Fa maninona zany rehefa hoe raha mendrika manao ny ataony tonga dia tsisy bedy tsisy qu'est-ce qu'il y a fa rehefa radiary zany manao ny ataony tonga dia mimenomenona ohatr'izany nefa vao teo izaho zao nangalatra 100 mille. Ka ataovy izay ataonao fa za koa efa leo miteny anao. Mianga-janaka rangahy ianao ah! Le bota be ty! Obèse! Tiara, Fitifidio ny vavan-dry a! Raha manino manino neny io dia ndry ny voa voalohany indrindra. Tsika tsy voa! Sera. Neny a, taty fidiako ilay fanafody. C'est joué long, attention. La passe est précise. Tsy mahavotany hoa. Mangingina kely azafady a. Quel fait du bien cette interception. Zay olona mirevy ny ato fa nga zay manampitavanareo any kade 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 ani za manapaka revy koa tsara nga fa tsy inona Zaho ty voaka fa mba mirevy ohatranareo daholo ny olona io fa tsy mitabataba. Ka de aninona nefa. Mandroso frère. Misaotra anao. Petrapetraha. Ie, atao. Inona zany ny fanampiana angatahanao? Ah, iny e, araka ny efa voalazako anao iny zany le izy, raisinay daholo zany zay misy e, na fitaovam-pianarana, na fitafiana, zay misy e, tena raisinay an-tanandroa daholo mihitsy. Angaha moa ato aminay misy an'izany? Angaha moa hita fa na na vola koa aza vao mainka anie tsara e, raha ohatra ka zay no misy. Ah, frère. Frère. Eh, salama fa misaotra manao mendrika. Bon. Tsy dia misy fa araka le resaka nifanaovantsika iny dia tonga aho mba le hangataka le fanampiana amin'izay misy aty aminareo. Dia tena manomboka sahirakirana mihitsy izay ao izao. Ie, zany Andry a! Mila ampiana ny ankizy fa mampalahelo. Tena marina moa izany frère mandresy no tena mampalahelo e! Mitotitoto mihitsy izy mitady fanampiana ho an'ireo ankizy ireo. Fa vola angamba no azoko anampiana anareo an! Tena efa, aminay aloha tena efa zava-dehibe mihitsy izany e! Dia anjaranay ny mandrindra an'ilay vola rehefa avy eo hoe inona no tena laharam-pahamehana kokoa aminay izany an, ilay tsy ampy indrindra ao. Fa misaotra mialoha anao. Fa aleo angamba nataoko daholo ny taratasy ilaina amin'izany an, dia raisina aloha eto ny lelavola. Ay. Fa mila manao demande marina ianao an. Ay, ka tsy maninona raha ataoko eto izao ilay demande? Ah, tsy maninona ka. Afaka. Izany ndry fa ny kibo anie tsy mba lamosina e. Za tsy hihinana. Makalaka ndray popozy an. Oviana ihany aloha ianao ilay hiseho any aminay? Ka tsika ndray tsy maintsy miseho any foana rehefa tena tonga ny fotoana an. Tsory fotsiny rangahy rehefa tsy tia anah ianao a! Lasa mandany andro anah fotsiny. Aiza kosa moa rehefa hoe tsy miseho ve dia hoe tsy tia e! Ka inona anefa mbola mampangataka andro anao e? Kodia! Tsy aleo ve aloha mba mifampizaha toetra kely e! Satria raha vao tena tsy ampy anie le fizahan-toetra tonga dia any anatin'ny tokantrano tonga dia kobo be mihitsy hoe tsy ampy fialam-boly zany e. Za tsy ataonao an'izany ry Mahery a. Za tsy ataonao kilalao ohatr'izany fa rehefa tsy tia anah ianao dia aleo misaraka. Tsy atao an'izany kosa le revy fa rehefa mba samy mba mihinam-bary dia mihinam-bary an. Fantatranao ve ny fanaovana hadalana ry Diary e? Dia haninona ary e? Norana sahanana vandra. Ity tena zaza tsy misy ilana azy mihitsy. Sigara no tena ilaina be a! Nga tsika misy tension le a! Zany ny entana raha hidoza e! Voavelako ny tamaina eo anao a! Tsy bava resahana. Ah vale. Allo. Ah. Nataon-dry inona indray moa neny iny ry Diary? Ramatoa mianiany fiainana be. Misy indry saina. Be menomenona be. Atao hoe tsy ampy fialamboly. Sady efa miteny an'itony a! Ataovy ihany fa hanahaka an'iny ramatoa iny tony raha zao no mitohy. Hiakatrakatra tosi-drano tsisy dikany. Ka nataonao ihany mahatonga anazy ohatran'iny. Inona koa no idirako amin'ny hadalana e? Fiarovana anazy amin'ny ditrany ko. Nga moa iny mampahendry anazy? Vao maika ianao mampirisika anazy amin'ireny. Miandry aho. Fitiavako an'i Neny matoa za miaro an'i Diary eo amason'i Neny. Sa tianao ho tapaka lalan-drà koa Neny? Dia tsy ho hendry mihitsy ary iny raha izany. Miezaketsana ihany ity raharaha mahazo anareo ity fa na nareo tonga dia mifandamina amin'ny mpitory fa raha vao alefa io mpitorinareo dia midoboka. Fa tena tsy mba misy azo ifanambadana mihitsy ve izy Rasefo fa tena na zay ary anie ohatran'ny sahirana be hitady an'le fandehany amin'izao nge. Zaho aloha e. Le fiteninao aloha amboary fa tsy fanaovana fitenina jiolahimboto ohatr'izany aty. Okay Rasefo. Fa ohatrinona moa izany ny fandeha tadiavin'ilay olona Rasefo a? Zao mandroso aty amin'ny birao aloha nareo. Aty miresaka an'izany. Mandroso nareo. Ka zao. Araka ny anaty taratasy fitorian'ilay olona dia mitentina neuf millions d'ariary ny valeur ny zavatra nopotehanareo tao. Oka kosa letia e! Kôzy a! Fa raha maheno an'izany Rabovonay to dia sûr fa gli. Tena zao Rasefo ô! Tena aleo rangaha fa hitady an'le vola io zany zay. Dia aleo zay hifampiraharaha amin'ilay olona rehefa avy eo. Izao anefa, tsy maintsy ataonareo an-taratasy izany zavatra izany, fa tsy am-bava fotsiny. Izay? Sur. Izay? Quoi? D'accord. Oui, je vais demander à ma secrétaire de vous envoyer un email de suite. Il n'y a pas de souci, d'accord. Je vous en prie, monsieur le ministre. Bonne journée. Ahoana? Io moa ndry fanarava sady. Tsika ary androany misy rendez-vous amin'ny dokoterako. Eh, marina moa. Saika hadino. Tonga dia andeha tsika. Chérie, ianao raha tonga dia aroso ny raharahantsika. Mbola tsy te hiditra amin'izany aho. Tsy aleo ve aloha vita mihitsy ny traitement? Hum? Ka izany anie chérie afaka manaraka eny e. Angamba voatery hoe vita ny mariage dia efa hiteraka tsika. Aleo aloha tsika mifantoka amin'ilay fitsaboana tena mihitsy ka. Ndry anie hoa tiako foana e. Hum? Sady inona mampatahotra ndry an'izany mitsabo tena izany e? Humm aleo miandry aloha ka. Sady raha ohatra ka manambady aho dia neny irery dia diary anie tsy afaka tenena e! Iza no hikarakara an'i neny eo? Eny ndry ary ko. Aleo andeha sao dia taraiky. Dia ahoana tokoa moa izany hozy ny dokotera ry Mendrika? Manao traitement izay sy Andry. Fa araka ny fanazavan'ilay dokotera aloha ohatry ny hoe enim-bolana aorianan'ilay fitsaboan-tena izay vao afaka mametraka zaza. Dia ho hita eo indray aloha izay vokany. Ah, tsara kosa izany ka. Dia ahoana hozy i Andry amin'izany? Inona moa ny ataon'i Andry eo? Atao aloha ny fitsaboana tenenin'ny dokotera dia tsy hay hoe ahoana indray na ahoana ko. Endrasana indray aloha. Tsy maninona fa izay mahasoa ataon'Andriamanitra e. Fa izao ry Mendrika saika adinoko tokoa fa azafady fa misaotra betsaka tamin'ny fanohanana ny fangatahana fanampiana nataonay tany am-piasana ny andro fa tena nahomby ilay izy, misaotra indrindra anao. Tsisy fisaorana ka. Fa efa nalain'i Frera zany le vola? Aa, mbola tsy azo ny vola fa andeha ho any mihitsy aho io zao, andeha haka fa any am-piasana ny andro any ny fotoananay. Zany ve? Aa. Ary averiko hoe tonga dia any amin'ny banky anie le vola no alainao e. Hum. Any am-piasana tonga dia ataonay satria espèce no omeny any. Hay tsara kosa izany ko. Mieritreritra hoe aleo tonga dia mandeha izao fa sao dia lasa mampiandry be azy izao indray ka manjary mahasosotra. Hay, misaotra nitsidika. Aleo fa ateriko frera e. Ndao ary. Mandeha inona moa izany frera? Mitondra fiara aho. Hay, Aiza e? Allô? Tena faly mavaka direct a! Tena misy fandehany alain'le frerany tony any amin'ny andry zao. Vérifier rangaha sao dia mba azo endasina ihany a. Si za maka anao rangaha. Miarahaba anao Monsieur Andry. Ie, salama tsara fa tena. Niova mihitsy izany fiakanjonareo izany. Zay, tsika ndray tsy maintsy mba cool le manaraka ny fiainana. Fa ahoana ry zalahy, angaha io tsy afaka mihetsika mihitsy e? Tsy tena ohatran'ny misy voa ao anatin'io frera fa tsy afa-mihetsika mihitsy io a. Ary maninona raha andao atosika e? Tsy valaka be tsika, tsy afaka manosika an'io mihitsy zao tsika fa valaka be. Efa za zany maika be mihitsy ange za ry zalahy fa tadiavo ze ho vahaolana e. Tiako fa tsy ho avy anie nareo e. Ah, tsy maintsy tonga tsika fa zava-tsy importance be amin'ny fiainantsika mihitsy iny. Ah le izy nefa no mankoka. Ay, haka an'iny mihitsy ny anton-diantsika izao. Ay, misaotra betsaka monsieur ihany ka. Tsisy taratasy ataontsika sonia ve ao? Tena ok ary e, misaotra anao ary. Misaotra betsaka e. Mandra-pihaona mihitsy ihany a. Misaotra indrindra. Tena merci ry zandry fa tena vita ny mission a. Lay. Fotoana zany ny mpandeha an-trano. Tena amboarina ny lay zany fa tsy tin. Tena ohatran'ny efa mifehy antsika le fandeha tany amin'ny ray andry a. Le fandeha le vola moa zany. Tena le vola zany tonga de efa namboarina bandy tena efa nalaiko tany. Osia, volan'ny ankizy sahirana ange iny e. Ka azonao tsara fa le bandy koa nge mbô sahirana amzao fa enao ko tsy otrany tsy kôpy mitsy enao zany. De zany se ve ry mahery no nisoloky ahy naka ny vola tany amin'ny monsieur ihany re? Ka le izy ary ohatran'ny efa nisy lalany le izy fa inona tsony moa no omeko an'itony eo fa nareo akory tsy. Mba matahora ry se an'Andriamanitra ry mahery a. Ody ô! Ody ô! Ahoana ny anao fa? Manahoana ô? Manahoana? Saika hitady an'i Mahery aho. Mbola tsy ao izy. Fa inona tadiavanao anazy? Izany mantsy fa nifanao fotoana izay dia tsy tonga mihitsy izy dia tonga dia nankaty. Azafady aloha e! Sonia ny anarako. Sipa Mahery aho. Sipany? Ie. Hay ianao izany ilay Eva? Ianao ilay anabavy vao miara-mipetraka aminy e? Dia ity izany ilay zanakao? Eny fa izy. Hay izany no notantarainy taminao? Ie. Efa ela nareo sy Mahery no niaraka? Efa elaela ihany aloha e. Fa izy ity maditra be a! Sady tsy matotra mihitsy. Izy aloha izany mihitsy e! Sady neninay ary efa miteny aminy foana hoe efa tokony hiseho amin'izay dia izy milaza mbola tsy vonona. Mandroso aloha ndry raha hiandry anazy e! Aleo aloha akia za handeha fa sao dia ela be izy a! Sady za mbola maika. Mandra-pihaona a! Mandra-pihaona. Ao fa saraka izy efa tonga eo. Ie. Aiza e? Allo? Allo mba hifampikôzy kely Rabofy a. Dia izany ve ny fomba firesakao amiko? Fiarintsika sy Neny aloha mba hifampiresaka kely e. Haingana ianao fa maika aho. Tena marina zany misy blème le sipa e. Tena mba mila fanampiana kely. Hum. F'inona indray ny hadalana nataonao tany inona? Izy aloha tsy hadalana. Io zany tonga dia resaka hoe fiavotana amin'ny fiainana e. Dia mba mila fandehany kely le sipa. Aiza no ahitako vola ko manino ianao raha miasa? Mampikozy vato indray a! Manahoana dada? Tsara, manahoana ty? Tonga teo Sonia nitady anao. Sonia, tena misy blem indray any am-piasana any. Aza mihoatra ahoana? Angamba ianao tsy mipetraka amin'ny anabavinao indray. Aza mirediredy ry vava tsy. Mitaraina mihitsy ilay zanak'olona amin'ny ataonao. Dia oviana hono ianao no hiseho any aminy? Zay ilay tsy reveko miresaka aminareo zay. Fa maninona raha mena ilay sipa dia zay. Fa ianao ve tsy mahay teny gasy e? Tsy manana aho. Ka maninona raha amidy any ity trano ity dia samy miala e? Fa iza moa ianao ny handidy azy hizara amiko ny tranoko a? Zanakao tsika a! Sady io nge Rabofy tsy hanaraka anao any am-pasana e! Io zany raha vao gli eo ianao tonga dia CRS io, avadiko chiffre. Ha? Ny hahafaty an'iny izany no tena tadiavinao a? Otsôtsy zany an! Dia izaho ve ry Diary? Izany mba fomba fitiavanao ahy izany an! Mba be cinéma Rabofy an! Omeo fanafody aho. Mba be fampisehoana io. Aiza e? Allô? Allô? Angaha lasa misy standardiste indray mendrika ankehitriny e? Dia tongava aty nareo izao fa misy blème be aty an-tanàna. Manondrana indray rabofoko. Mihetsika indray ny androbeany. Sady tsika matahotra an'ireny a. Sao mifindra. Eh eh eh. Miala be amin'izay an. Efa zatra ny adalanao ny aty e. Aza manimba ny santé maka rangaha fa tsy bandy ve tsy hanala e. Petraha tsara fotsiny ianao. Manomboka leo anao ary Mahery a. Ka raha leo nefa ianao dia haninona? Iza tsony koa ny tia anao sipa efa niteraka ohatran'io? Zao fotsiny le izy a. Raha mbola manana an-dRamahery hoa ianao a, petaho ianao tsara ry neny a. Nisy zavatra nanaitra ahy angaha teo? Inona ry Diary ny zavatra nisy teo? Tsy goboko a! Izy efa nizaha karatra be aho niditra teo. Dia io tsy efa mampitovy be io. Izao e! Mila filaminana ny mararintsika dia araho tsara ny toromariky ny fitsaboana dia raha misy mampiahiahy anareo dia antsoy an! Zay an! Dia aza ilana olona mihitsy eo akaikiny. Miandry aho aty vetivety izy. Zay fa dia mirary soa antsika rehetra. Tena salut njy a! Fa mbola taiza izao ianao? Ka tena mbola an-kianja bandy matoa tsy hita aminareo aho ko ohatrany tsy taiza angaha subex kely rangaha fa tsy ohatran'ny mamay be le andro zany. Dia maninona raha tsy mandainga? Labiera iray kay azafady a!